Androany moa zany zay dia tia hampafantatra sy hivolagna aminareo fa misy an'le hoe hetsika Tamatave Midera zay atao devant la mairie Tamatave amin'ny 29 janvier amin'ny 4 ora hariva zay ny fanombohana izy io. Moa zany dia zao ny mba atao anaty fonay mpikarakara, dia hoe aleo atomboka amin'ny fideragna an'Andriamanitra ny taogna vaovao. Zay ny tegna anton'le izy. Dia misy an'ireto tarika reto entinay miara misitraka aminareo an'le fety: Tana Gospel, Jos Band, Meva Gospel sy ny artiste rehetrarehetra eto Tamatavy. Ny hetsika Tamatavy Midera manomboka amin'ny 4, 29 janvier, eo amin'ny la mairie io zany. Misy entrée telo hitantsika eo, fidirana telo zany amizay tsy ampijaly atsika vahoaka marobe mety tonga de mijery an'le hetsika. De 500 ariary, 25 000 francs ny vidim-pidirana amin'io hetsika io. De manomboka amin'ny 4 eo devant la mairie, fa efa misokatra na amin'ny 11 heures eo ny vavahady. Efa afaka tonga alohaloha zany ianao raha tsy te hisefisefy amin'ny olona marobe, satria efa misy stand ao anatin'io toerana io, misy mivarotra sakafo, misy mivarotra t-shirt, misy raha marobe, de mavariana zany ianao raha tonga aloha. Mety tsy maninona miandry an'le fety manomboka à 16 heures. De ny hetsika moa izy nyresany manina teo ngeza be, chorale marobe, misy avy eto Tamatavy, misy avy any Antananarivo. Efa tsy zoviagna amin'olona zay mahafantatra ny gospel zany moa i tarika TGC, Jos Band, Meva Gospel, fa maro koa zany chorale zandriny sy zokizokiny eto Tamatavy eto andre anjara amin'io hetsika io. De tsy adina eto koa ny magnentana moa zay tonga eto, misy ny t-shirt amidy amin'io zavatra io, misy ny place VIP ho anao zay place hipetraka ambanina chapiteau fa mety tsy de mavita hitsangana miaraka amin'olona marobe. De misy ny numéro Tamatavy Midera page Facebook, afaka micontact anay ho anao zay olona magnaraka an'izay raha jiaby zay. Ny sono sy ny lumière, ny estrade miasa eo, de tena miritsoka production ny zana natao ngeza be. Fety ho an'ny Tamatavy, tena tombony antsika eto Tamatavy. De mahaiza manararaotra. Mpanakanto 100 avy any Antananarivo no avy eo. Misy mpandray anjara avy eto amintsika, na mpandi na artiste. De ny zany ho feno fety io, anasana antsika rehetrarehetra hoe andao atomboka amin'ny fiderany ty taona ty, manaraka ho azy ny asa rehetrarehetra rehefa avy eo. Zany efa te vidy be ary tegna tagnentina aloha za hoe mividiana be aloha, satria hainareo fa fety iraisantsika jiaby izy io. Eto amin'ny Score Bazary kely, Score Bazary be, Shoprite, dia ato amin'ny Garde Manger no azonao jifaina tapakila eto zao. De te hisaotra ny mpanampy anay, ny sponsor, ny partenaire rehetrarehetra: Miritsika Production, Jamazava Production, Vez Logistique, RJF Organisation, Mampiray, ary ny partenaire officiel anay Perfect sy ny Mandresy TV, ary na rehetrarehetra zay tonga teto androany dia isaoranay savy. Ny teniko farany de hoe tongava maro, fa tegna hoe fety di fiderana, fankalazana io iraisantsika jiaby, ary tsy agnavahana an'izaniza io, na tanora na maventy, na avaiza na aviaiza. Ohatry ty ny karatra fidirana ao, bracelet izy ty, autocollant, tsy azo lemana le izy fa kajina tsara zany e. Ity karatry ty koa misy loka hozaraina ao anatin'izy ity. Misy lela vola 500 000 ariary sariana ao anatin'io lanonana io. Misy olona maromaro andray 100 000 ariary zany ao anatin'io. Misy dimy eo zareo miaraka amin'ny goodies kely, misy casquette kely, misy porte clé kely. Aza simbaina zany ty bracelet ty zay, aza lemana fa misy numéro io, de sarianao numéro anao. Tongava daholy, afinaritra io fety io. Ezanay hoe mbola tsy nisy ohatran'io teto, de ataonay fahatsiarovana ho antsika eto Toamasina rehetrarehetra. Tompony antsika eto Toamasina izy io, de tongava daholy. De misaotra ny commune urbaine Tamatave zay nampiantrano, nanome ny tanàna, nanome place afahana misehatra. Tena hoe mankasitraka anareo, fa de tena hoe raha tsy anareo de tsy tanteraka ty fety ty. De isaorana manokana koa monsieur le maire nanaiky ny fangatahana sy ny fiaraha-miasa rehetrarehetra ary ny parrainer anay anatin'ny fety fiderana. Mankasitraka.